Afali manatrany ara bandray topo klasy topo vavy dia manasa no panajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-bavoito amin'ny fahitalavitra matevesy ny akony alalony no savetrano ny botsika ny fotoana anisany otaterina aminao ny vokatra azo teo amin'ny tananja tolla na zo metal volamena dimy kosa Madagasikara teo amin'ny tananja karate samy tafakatra amin'ny lalao famarana ny ireo ekipa volebola malagasy la sivavy otaterina aminao ihany koa ny vokatry ny lalao bola gitra teo amin'ny Madagasikara sy Comores atrety mbola i Madagasikara aloha no mitarika ny vonjy maiky amin'ny larana kabeany amin'ity lalao ny nosy ity sy noho ny fahazahoana medaly volamena miisa valo amby valopolo ny andindiny avetratsy Betan volamena dimy tamin'ireo enina ny adivana nandritra ny andro voalohany eo amin'ny taranja karate no azon'ny Madagasikara teo amin'ny komite ho an'olotokana. Izany bika latsaky ny 57 kilao nandrombaka ny medaly volamena voalohany. Volanorma ny Patrika ihany koa ny medaly volamena faharoa teo amin'ny latsaky ny 48 kilao. Le finale moa izany 0 iny, eo amin'ny 40-0 dia maresy na mbola tsy tapitra ny lento na maresy. Nandravarava ihany koa ny karateka vehivavy nandritra ity andro voalohany ity izay nandresiany larinao nandrombaka medaly volamena telo tsika teo amin'ny sokajy vehivavy. Nandritra ity andro voalohany ity ihany koa no nitanterahana ny lalao manasadalana teo amin'ny kata katafiditra hiatrika ny famaranana ny kata vehivavy par ekipa sy ho an'olotokana ny asabotsy izao. Barian Madagasikara rehefa nandresy ny Comore tamin'ny isa mazava efatra no roa io tolakandro io tetsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Tao anatin'ny dimy minitra ny lalaovana dia efa nitarika tamin'ny isa roa no ohatra ny Baria. Nanomboka teo dia nanindry mafy ny zareo Comoreana ka natafiditra baolina tany amin'ny minitra fahadimy ambin'ny folo roa no rainy isa teo. Tsy nanaiky ny mpilalaon'ireo izay niezaka hatrany nandrafitra fanafihana matipaika ka dia natafiditra ny baolina fahatelo. Tsy nijanona teo anefa ny isa fa samy mbola niezaka ny roa tota napiditra baolina ka samy natafiditra ray avy
efatra noro no isa farany sarana izay nazony ny barean Madagasikara ny tapakila iatrehana ny lalao famaranana amin'n'ity lalao ny nosy ity. Miatrika famaranana ny ekipa malagasy taranja volleyball sokajy lasivavy ny ady mafy Eugenis ny ekipa ny satria ny tarika tamin'ny seta voalohany izareo Maurisiana tamin'ny isa 27 no 27 Simbadika kosa nefa ny seta faharoa satria azon'ny Madagasikara izany tamin'ny isa 27 no 27 ihany koa. Mboly Madagasikara ihany koa no nahazo ny seta fahatelo tamin'ny isa 26 no 24 raha toa ka azon'ry zareo Maurisiana ny seta fahaefatra 25 no 18. Ny toy tamin'ny tie-break araka izany ny lalao ka naharesy tamin'ny isa 15 no 10 i Madagasikara. Ny sokajy lehilahy kosa indray dia tamin'ny isa mazava seta telo no aotra no nandavoan'ny ekipan'ny Madagasikara andry zareo Seseloa teo amin'ny taranja vole. Hiandrandra volamena roa araka izany i Madagasikara eo amin'ny taranja iombonana volleyball ao anatin'ity lalao nosy andehan'ny 25 ity izay nialady fa 3 septambra no anatanterana ny lalao famaranana etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Medaly volamena roa sy volafotsy efatra no azontsika teo amin'ny taranja tolona sikajy lehilahy. I bienvenue no niakatra tamin'ny voalohany sikajy latsaky ny 75 kilao izay resin'ilay Maurisiana a John Kenneth Leopold.
nandrobaka ny medaly volafotsy kosa ifaly herisetra latsaky ny dimbenimpolo kilao rehefa nandresy any Christophe Robert avy atsy amin'ny nosy larina io. Mbola nandrobaka medaly volafotsy ihany koa itody sosimo rehefa nandresy an'ny Gilbert Emile teo amin'ny sokajin-danja latsaky ny fitopolo kilao. Rino Razafintsato no namarana ny fahazoana medaly volafotsy rehefa nandresy an'ilay Maurisiana Ansarmanna teo amin'ny sokajin-danja latsaky ny sivy amby fitopolo kilao. Hita hosahirana isika malagasy teo amin'ny taranja tolona raha ho an'izay sokajy lehilahy izay naneho ny heviny ireo mpikatroka. Mipetraka olana kosa ho tsy fahampiana ny fananana iraisam-pirenena hoy ireo mpanazatra izay somary mampidina ny afo teknika n'ireo mpikotroka malagasy. Okay.